hatrany ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompo ry havana. Andeha tsika hiaraka hivavaka hatrany. Misaotra Anao izay ry Tompo Rainay izay any an-danitra fa mbola afaka miantso ny anaranao ary misaotra ny amin'ny famindram-po sy ny fitiavanao. Mativy hifarana ny herinandro, mankasitraka Tompo. Koa dia atolotray Anao ny dera, saotra ny haja ary ny voninahitra mandrakariva. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Raha misy koa ny olona tena mino sy matoky an'Andriamanitra dia iray amin'ireny Joba ry havana, raha ny tantara voarakitry ny Baiboly no resahana. Raha miresaka ny amin'ny hoe mampahafantatra ny asan'ny Tompo ny Soratra Masina isika dia andeha ange vakiana amin'ny anaran'i Jesoa ny tenin'i Joba manao hoe, Ny tenanao ihany no namorona ahy ka nanisy endrika ahy izao tenako rehetra izao. Kanjo levoninao indray aho izao. Amen Joba toko faha-10 ny andininy faha-8. Azo zaraina roa izao tenin'i Joba izao ry havako. Ny voalohany amin'izany dia tena resy lahatra izy fa tena nisahiranin'Andriamanitra ny nanao azy, noangaliany ary tena nokaliany fatratra tokoa. Ny tenanao ihany hoy izy no namorona ahy ka nanisy endrika ahy azao tenako rehetra izao. Fa rehefa tojo fitsapana izy ka tratry ny vay ratsy, nampangirifiry ny tena indray manontolo satria hatrany an-tampon-dohany ka hatrany am-paladiany, dia hoy hatrany indray ary Joba hoe, Kanjo levoninao indray aho izao. Ry havana, manam-pahefana amin'ny zavaboariny Andriamanitra, eny fa na dia amintsika olombelona izay nokalihiny sy nampiasany ny atao hoe talenta sy fahaizan'ny Tompo aza nanao antsika. Omaly tsika dia niteny hoe nataony mitovy endrika aminy isika ary tahaka ny tarehiny. Dia izao izany tena nokalian'Andriamanitra ry havako a, izaho sy ianao, noho izany na inona na inona miseho amin'ny fiainantsika dia aoka hino sy hatoky an'Andriamanitra mandrakariva isika satria manana fahefana koa amintsika zavaboariny Izy. Mahereza ry Tompo, mahereza ry havako, mahereza ao amin'ny Tompo. Amen. Vavaka ary isika. Tsy fantatray Tompo raha misy azon'ny fitsapana mamaivay takana azo an'i Joba any. Fa ny fantatray kosa dia izao, mivavaka ho azy ireny izahay, ary mametraka azy ireny eo am-pelatananao koa, mba handalo ihany Tompo ô ny fitsapana, fa hiorina amin'ny fahatokiana, amin'ny finoana ary amin'ny fanantenana Anao ny fiainan'ny tsirairay avy, ka azahoany fandresena, azahoany valim-bavaka mihoatra noho izay nangatahany ary. Dia apetrakay aminao hatrany ny tontolo andronay Tompo ô, amin'ny anaran'i Jesoa, Amena. Ho aminareo ry havako ny fiadanan'i Jesoa, Amena.